Faly miarahaba antsika rehetra ny ambassadeur ny Yahosoa RIA. Manome voninahitra manokana an'i Dada Mara Eaba ary manome voninahitra ihany koa an'i Yahosoa. Tonga indray tsika ao amin'ny fampianarana vaovao. Ny androany tsika dia mitondra ny laharana voalohany ny amin'izao andia andiana fampianarana izay ho aroso indray ho renesin'izao tontolo izao. Mirary soa antsika rehetra samy ho tahinao soa sady eo am-pandrenesana izao fampianarana izao ary dia miantso antsika rehetra andao hiaraka hanaraka ny teny. Araka ny fampianarana, ny lohateny moa dia hoe Yahvah no tena anaran'ilay Andriamanitr'i Abrahama, ary ny ankoatran'izay izany dia tsy izy ny dikan'izay, izay no porofointsika eto indray. Dia matoky koa fa samy faly daholo tsika ato an-tokantrano ato hiaraka sy hihaino, hijery ny fampianarana. Ny maha marina ny anarany hoe Dada Yavah, Yayavah. Voalohany indrindra aloha, izany Andriamanitr'i Abrahama izany, izany Andriamanitr'i Abrahama izany dia Hebreo. Ary Izy no niteraka an'i Ismaël sy Isaka. Ary avy eo nefany Andriamanitra io na Elohe eo amin'ny Israeliana, izay no dikan'ny Andriamanitra izany, Elohe amin'ny Israeliana, dia nanao fanambarana fa any amin'ny taranaka mankany amin'i Isaka no ahafantarana anazy, any izy no mandeha. Ka mbola tsy hiditra eo aloha tsika, fa aleontsika aloha hijery an'ilay hoe iza ilay anarany. Dia izay tsika vao hijery hoe iza daholo no mahalala anazy taorianan'izay izy nahafantatra azy izay. Dia ho hitantsika fa nifarana tany amin'i Moshe io fahalalana azy io. Moshe na hoe Moizy hozy ny sasany, na hoe Mosesy hozy ny sasany, na hoe Moussa hozy ny silamo, dia hiaraka ho jerevantsika daholo ary ny teny nambaran'io Abrahama io sy Moshe mikasika amin'ny anarany. Mialoha izany aloha izany dia hijery daty tsika hoe tany amin'ny taona firy no nisy izany Abrahama izany aloha. Ary tany amin'ny taona firy no nisy izany Moshe izany aloha? Satria nanonona anarana tokoa ry zareo mianaka ireo. Satria azo lazaina hoe zafikely lavitra be mihitsy izany Moshe izany. Izany hoe mety taranaka any amin'ny fahadimy any ho any angambany io Moshe io. Raha ataontsika hoe maka taona hoe eo amin'ny 100 taona eo izany salan-taona tamin'izany dia maty, dia any amin'ny taranaka fahadimy misy an'izany ary Mose izany taorian'i Abrahama. Ka ho jerevantsika aloha izany, ndao tsika hanaraka kely tantara hoe tamin'ny taona firy nisian'izany i Abrahama sy Mose izany satria izy no niaraka tamin'io Andriamanitra io voalohany ary nanonona ny anaran'io Andriamanitra io mihitsy zareo. Dia aleo jerevantsika hoe tany amin'ny taona firy nisy azy ary ao anatin'ny boky inona no misy an-dry zareo. Dia hojerevantsika hoe ny boky misy azy aloha mazava ho azy fa bokin'ny Israelianina izay. Ary io dia efa tany amin'ny taona moins 2000 tany ho any, raha ny exactitude dia eo amin'ny hoe eo amin'ny moins 1800 eo angambany izy io. Fa donc aloha jerevantsika kely araka ny manam-pahaizana moa fa samy mahafantatra ny tantara araka ny sary misy hoe hoe tamin'ny taona firy no ni-existe izany ataontsika hoe Abrahama izany an, hoe jerevantsika kely, somary hijery kely tsika aloha hoe Andraso kely an, tsy maintsy mbola jerentsika, ataontsika miadana mihitsy iny. Dia manaraka antsika ataoko miadana be mihitsy ny fandehan'ny tantara dia rehefa misokatra le inona moa le soratra. Ka mialohan'izay aloha izany dia efa mitantara amintsika hoe i Abrahama io an, io no nihaona tamin'io Andriamanitra io voalohany. Dia efa nomeko moa ny daty araka ny teneniko anareo teo hoe tany amin'ny taona moins 1800 tany no nisy an'azy io. Izay aloha hojerevako kely vetivety koa. Fa aleo arahantsika maso kely aloha izay sary izay aloha hoe tany ho any nisy an'izay. Tany amin'ny taona moins 2000. Ary Mose kosa anie dia tany ho any amin'ny taona moins 1500 manodidina tany izany. Izany hoe efa ela moa ny tantara fa io no avoakantsika eto ihany hoe tany amin'ny taona firy no tena nisy an'azy io. Ary io Abrahama io, io no nanonona an'io Andriamanitra io voalohany. Ka izy moa izany amin'ny maha Hebreo an'azy, amin'ny maha Jiosy an'azy, amin'ny maha Israeliana an'azy, satria izy no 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 niteraka an'ireto Israeliana ireto, dia ao amin'ireo Israeliana ireo izany no ahitantsika ny boky. Raha izay izany izy handaraka kely an'ilay tantara tsika dia tsy maintsy alefantsika araka ny tokony izy, dia ho hitanareo tsara hoe tena voaporofo mihitsy fa izany Abrahama izany dia tany aloha be tany, dia Moshe koa tany aloha be tany. Ary izy mianaka ireo no niantso niara-niantso an'io Andriamanitra io, dia hojerevantsika hoe iza ilay nantsoiny. Dia ho hitanareo tsara fa ilay nantsoiny izy mianaka ireo dia ilay hoe Iavah. Ary tao amin'ny andron'i Mose moa dia tena lasa hoe Iaiavah. Izay. Izany hoe tena mipetraka tsara mihitsy izany ilay anarana hoe io Iavah io, no anaran'io Andriamanitr'i Abrahama io. Io ilay tsy tia fahotana ary tsy tia mpanao ratsy, izay ilay voalazan'io amin'ny Isaia toko faha-59 andininy voalohany sy ny faharoa, Isaia toko faha-59 andininy voalohany sy ny faharoa hoe, Indro ny tanan'i Iavah tsy fohy fa mahavonjy ary ny sofiny tsy ladalovana fa mahare. Isaia moa izany dia manana an'Andriamanitra hoe ny Andriamanitr'i Abrahama ihany ny Andriamanitr'i Isaia satria mpaminany Israelianina daholo ireo. Izany hoe ity resatsika izany dia zareo Israelianina satria i Abrahama dia razamben'ny Israelianina, Ary ireo Israeliana ireo no tena niaraka taminy. Jerevantsika daholo izy. Izay no mahatonga ny hoe ao amin'ny bokin'ny Israeliana no ahitana ny tantaran'io Abrahama io, fa tsy any amin'ny boky hafa mihitsy, fa ao amin'ny bokin'ny Israeliana. Samy maniry te hahita daholo sy te haheno daholo isika rehetra izao an! Dia aleo jerevantsika hoe iza no tena anaran'io Andriamanitr'i Abrahama io an! Dia ho porofointsika mihitsy ilay izy hoe tena io Yahweh io mihitsy ny ve? Izay no porofointsika aloha izany amin'ny androany. Dia tsy misy mahafantatra an'io Andriamanitra io afa-tsy Abrahama dia Mose. I Mose moa izany nantsoina hoe Moizy hoa na hoe Amoses hozy ny sasany na hoe Mosa hozy ny silamo. Dia izy ihany koa nanonona an'izay anarana izay hoe Yahyaavah izay. Mbola hojerevantsika daholo izany izay. Ka. Ny hidirantsika ao Moshe dia tsy maintsy hijery ny taranak'i Abrahama tsika hoe nankaiza ny tenin'io Andriamanitr'i Abrahama io. Niala avy amin'i Abrahama izy dia nankaiza dia nankaiza dia nankaiza dia ho hitanao fa niala avy amin'i Abrahama izy dia nankao amin'i Isaka araka ny teneniny. Ary ny mahafantatra an'izany tantara ny teneniny izany dia mbola zareo Israeliana ihany satria i Moshe daholo no nanoratra an'io tantara rehetra rehetra nataon'i Abrahama io. Moshe zafikeliny izany. Dia izy no nanoratra anazy izany dia tonga teo amin'izay inona moa? Tonga teo amin'izay fahafantarana ny anarana izay hoe Yah-Yavah. Dia manome an'ilay fanaporofoana amin'izay moa izany tsika eto fa. Dia hojerevantsika kely eo amin'ny raha manana larousse ianao. Izany hoe ny larousse izany izany an karazana encyclopédie anankiray izay misy ny tenin'ireo mpikaroka. Eny e, na tsy mikaroka ary moa dia efa mahafantatra hoe izany Abrahama izany dia efa tany amin'ny taona ela be izany tena izy. Ka io Abrahama io izany voalaza ato an, io izany misy soratra hoe Abrahama izao aty ambony indrindra aty. Dia ato misy soratra hoe encyclopédie, encyclopédie Abrahama. Izay izany io soratra io izany. Izany hoe momba an'i Abrahama izany resahantsika ity. Donc cet article fait partie du dossier consacré au judaïsme. Izany hoe zareo jiosy izany no tena manana an'ity tantara ity satria Andriamanitra jiosy no resahana dia Abrahama jiosy, razamben'ireo jiosy ireo izy io. Dia jerevantsika hoe tany amin'ny taona firy izany nisy izany Abrahama izany e. Izay tena ho jerevantsika hoe tany amin'ny taona firy tany ho any izy io. Dia ny voalaza ato izany hoe patriarche des Hébreux. Dans l'année moins avant l'an zéro zany izy ity a, 19e siècle avant l'an zéro, cela veut dire zany hoe tany amy manodidina ny -1900, -1800 tany ho any zany a ny année nisy an'zany Abrahama zany. Zay razambe ny Jiosy na ny Israelianina tany amy taona -1900 tany ho any. Misy moa manome précision mihitsy ny sasany am'ireo a, ohatra hoe hitantsika am'izany, ohatra hoe ny sasany zao ato am'ty zareo mpanoratra ty hoe tany amy taona -1812 tany ho any. Ary ohatra hoe jerevantsika zao ty sary ray ty a: dans le calendrier hébraïque, la tradition juive s'appuie sur le Midrash Seder Olam Rabbah qui fixe la naissance du patriarche en l'année 1948 après la création, soit 1802 avant l'ère chrétienne. Zany hoe talohan'ny l'an zéro zany de tany amy taona -1812 talohan'ny l'an zéro zany. Sary anankiray a hitantsika, ohatra mba lamina kely le sary keto, Valérie, fa ahotana be mihitsy ny sary ato, tena olana be mihitsy ny izy zay. Sary ijerevako reto moa zany resako zany, fa tsy ny sary any amy tokantranonareo any de mba mijery sary koa za eto. De eo zany a ny filazana zany tao anatin'le encyclopédie Larousse teo a, de samy lasa fa tany amy taona -1900 tany ho any daholo zany a no nisiny zany Abrahama zany tany zany hoe tsy misy talohany. De inona zany ny fiantsona io Andriamanitra io, Abrahama io, ny Andriamanitra ny anarany a ao amy bokyny Jiosy? Satria ny Jiosy no manana an'io boky io a, zay le hoe Sefer Torah des Juifs. Ka ny Sefer Torah zany a de ny boky ny soratany dadabe Mose, ary ao anatin'izay boky zay a no misy ny tantarany Abrahama, satria izy no tany amy taona -2000 tany ho any zany hoe -2000, -1900 teo zany. De aleo zany ny tantarana zany no jerevantsika any amy boky ny Sefer Torah ny Jiosy, satria izy ny tranay indrindra, ary tsy misy manana boky afa-tsy zareo Jiosy zany boky tranainy zay ny hoe Sefer Torah. Ny boky rehetra zao taty aoriana daholo. Raha raitsy zao ny bokyny silamo de tatika hatramy taona +600 taty vo nisy ny bokyny silamo zany, hoe taty aoriana ela be zany, mbola taty aoriana nateran'ilay mpaminany farany israelianina, satria ny mpaminany farany israeliana dia ny prophète Yahoshua no anarany. Le dernier prophète des Israéliens s'appelle Yahoshua, any hoe ny mpaminany farany israelianina de Yahoshua. Ary io le hoe tany amy l'an zéro moa nametrahan'ny olona anazy io, lay novain'ny olona hoe Jesosy Kristy na hoe Jésus Christ zay. C'est un faux dieu, ce n'est pas un dieu grec, tsy andre, ce n'est pas un dieu des Israéliens, tsy Andriamanitry ny Israeliana io, fa Andriamanitry ny Grika miforoporon'ny olona, fa tsy Andriamanitry ny Israely zany io zay le izy zay. Ka taorinan'ny l'an zéro zany a vo ny islamo a no nanoratra ny bokiny. Ka noho izany zany taraiky be le izy, tsy maintsy ny zavatra original tany aloha no jerevantsika ny marina zay tany amy taona -2000 hitantsika atao anatin'ny rehetrarehetra zay na hokaroanao io, de amita foana hoe manodidina tany amy taona -2000, -1900 teo foana na -1800 farafa zay manome daty aloha. Fa ny tentena tenenina zany de hoe izy no tena tranay indrindra. Aza atao tsara mikariko an'izany ndraiky ariko azy ianao, fa eto moa zany de efa misy manome hoe tany amy taona -1900, 1812 tany ho any a, any hoe na de le tena hoe mba le tena nikaroka zany, ka azo atao ny mikaroka an'io, fa tsika tsy de hikaroka ny diantsika eto, fa hoe io ny tranay indrindra ny mahalala an'Andriamanitra zany, ary tsisy afaka hamaly an'izany tsika. Ary ny manana ny boky tranainy indrindra mitantaran'izany a de mbola dadabe Mose koa, na i Moizy na Mosa. I Abrahama moa zany a io ny azo lazaina hoe dadabe mifandimby, de nisy andry Mose taty aoriana. Mose moa na hoe Moizy na hoe Moses ozy ny anglisy, misy koa ny hoe Mosa ozy ny silamo, dia izy indray dia tany amy taona. Moins 1500 tany ho any. Mose zany. Alika tsika hijery an'izay date de naissance n'i Mose zay. Alaintsika approximative indray ilay izy aloha. Dia jerevantsika eto indray aloha. Noho izy moa ny ato anatin'ny Baiboly ato ny anarany dia tsy maintsy ataontsika an'izay fa ilay anarany hoe Mose anarana jiosy izay. Eto indray tsika izao mahita hoe vao manomboka mihitsy hatramin'ny dia izao mihitsy ny teny eto hoe par conséquent Moïse qui selon la Torah, io ilay vao niresahantsika teo Torah io an, a a vécu 120 ans, 120 ans, serait né en 1560 avant l'ère commune. Izay et serait mort en 1440 izany. Izany hoe ny fikarohan'ny mpikaroka an'ireny inona moa le mpikaroka an'le inona moa izany? Le mpikaroka an'le daty daty ireny dia nametraka hoe Moïse dia tany amin'ny taona moins 1500 tany ho any no nampisy an'i Moïse izany. Hitantsika io izy io. Izany hoe mbola tsisy talohany koa anie izany tsika rehetra rehetra reto e. Na ny bokin'ny silamo koa ara mbola taty aorianana be. Mbola avoakako eo indray ilay izy izany. Ireo raha tsika mamaky daholo dia hitantsika mihitsy ny hoe marina ny teneniko taminareo fa tsy mamorona aminareo mihitsy aho. I dadabe Moizy indray izany an, dia araka ny voalaza teo moa tany amin'ny taona moins 1500 tany alohan'ny l'an zéro izany dikan'izay no tena nisiany. Antsika hijery toeran-kafa indray aloha, mbola tsy hidirantsika ity aloha fa hijery toeran-kafa tsika aloha satria ato tsy ny tantara aty anakaiky aty fa hijery anakaiky aty. Ity ilay ny vao novakintsika teo, atao aloha hijery hafa tsika. Mbola tsy mahita antsika aloha fa nareo hikaroka kely ihany ilay hoe manome porofo anareo izany hoe tany amin'izany daty manodidina izany mihitsy ny daty nahaterahan'i Mose izany. Dia izao misy anankiray kosa ity araka ny fikarohana natao aloha, afaka mikaroka daholo nareo na ianareo koa ary mba afaka mikaroka koa. Dia ny ity indray izao ato an, nanodidididina tany amin'ny araka ny fijerevana moa izany. Eh, tsy hitako indray ny ity teo. Aiza izy izany? Ity izy ity. Portrait de Moïse. Nom Moïse Ben Amram de la tribu de Lévi. Izany hoe taranakan'i Levy izy izany. Naissance tany amin'ny taona moins 1280 tany ho any. Izany hoe mifanakaikaiky tany moins 1250 moa izany. Izany hoe Mose izany sy Abrahama dia samy tany aloha be tany daholo, tany amin'ny moins 1900 ny dadabeny, dia ny zanany indray taty amin'ny taona moins 1500. Normal izany satria taorianan'izany moa dia nisy ilay hoe fitondrana ny zanak'i Isiraely ho andevo tany Egypta manodidina teo amin'ny 400 taona teo. Ka raha ny 1900 hanatsorana ny Na 1700 teo eo zany na 1800 anatsorana ny 500 dia manome ny 1200 eo zany. Raha tany hoe 1800 na 1700 manodidina any anatsorana ny 500 ny elanelana dia 400 na 500 taona manodidina ankoatra ny erreur ny fotoana ohatrany hoe ny date de naissance tena réel mety misy erreur kely misy marge d'erreur kely fa le tranainy no tena resahantsika hoe ilay tena hoe efa tranainy be. Dia mazava fa reo ny ela indrindra ka tsisy manana daty marina anarana marina afa-tsy ireo efa tranainy ireo ary ao anatin'ny Torah ny Jiosy mihitsy no misy an'izay zavatra izay. Ary ny bokin'ny Jiosy no atao hoe Sefer Torah, reo ny boky tranainy indrindra. Izany hoe tsy misy manana boky tranainy indrindra mikasika an'io tantaran'i Abrahama io afa-tsy ny boky nosoratan'i Abrahama sy ny boky nosoratan'i Mose. Mazava. Ny an'i zareo moa izany lovantsofina dia fa Mose no tena nanoratra ny rehetra hatramin'izay. Dia ho hitantsika amin'izay fa ireo no tranainy indrindra. Raha hijery indray tsika ny an'ny bokin'ny silamo, silamo izany na musulman, dia hitantsika fa taty amin'ny taona plus 600 vao nisy izay boky izay. Izany hoe efa taty aoriana ela be izany. Noho izany izany tsika izany tsy maintsy mijery ny fahamarinana tsika satria famonjena. Ny famonjena dia hoe mamonjy olona tsika, aiza ny fomba hamonjena olona dia miteny ny marina ny dikan'izay. Aleo tsika hijery, za tsy mamorona mihitsy ny ahy fa ny boky foana no resahantsika hoe. Aleo arahantsika kely an. Eto aho zany hamoaka ny hoe tamin'ny taona firy indray aho no nivoahan'ny bokin'ny silamo. Izay no jerevantsika eto izany. Avy hatrany dia avoakantsika ery izany ny filazana indray aty tsisy afaka hiteny hoe ah tsy marina kosa ny teny satria ny boky ary dia milaza an'izany, ny sary rehetra koa miteny an'izay. Il est composé des révélations faites par Dieu au prophète Mahomet car l'intermédiaire de l'archange par l'intermédiaire de l'archange Gabriel entre plus 612 et 632. Il est l'acte constitutif de l'islam et sa référence absolue. Voilà. Izany hoe eto izany tsika dia mahita mihitsy ny hoe ny bokin'ny silamo kosa izany an, izay noentin'ny Prophète Mahomet hozy ny ao amin'ny fivavahana silamo dia manodidina tany amin'ny entre 612 et 632 tany ho any. Izay izany ny taona nanamboarana anazy izany. Izay. Satria izaho teny hoe année de création du Coran izany nataoko titre ry a, dia afaka manoratra an'izay daholo nareo a, dia io ny daty avoakany izany izay. Dia Aty indray misy tsy mbola fanazavana anankiray a, quand est sorti le Coran? Les plus anciennes versions complètes du Coran dia dateraient du neuvième siècle, ino zany ty? Neuvième siècle, neuvième siècle, des fragments très rares pourraient remonter à la fin du septième siècle ou du début du huitième siècle. Zay. Zany hoe eto koa zany dia misy milaza indray hoe somary taty ka hatramin'ny taona moins 600 taty ho any daholo zany ilay izy e, zay no tena tiany tenenina zany. Zay. Ary iza nanoratra ny Coran voalaza ato mihitsy an, mazava be moa fa anatin'ny bokinareo any daholo zany an. Dia ny voalohany indrindra tary moa zany dia ilay mpitarika anazy efa ankizy tanareo tany an, dia tony anisan'ny mpanoratra tony an, dia ny Khalifa Abu Bakr tany amin'ny taona moins 632 moins 634. Reto zany an efa ilay mpanoratra taty aoriana fa ny création créateur an'ilay izy an dia efa hitantsika taloha tarikatra hoe ny prophète Mahomet no nanoratra an'izany Coran izany an, ny bokin'ny Coran moa izany, tamin'ny alalan'ny fanambarana izany mazava ho azy, Gabriel Archange, anjely Gabriel izany raha mijery izay, dia tany amin'ny taona moins 612 sy moins 632 tany ho any izany, dia. Mazava ho azy izany fa raha izay sary niresahantsika teo izay dia ny manana ny tranainy indrindra ny amin'ity resaka Andriamanitr'i Abrahama ity, satria moa tsy ny silamo koa miteny hoe Andriamanitr'i Abrahama. Ny azy moa toy ny hoe Ibrahim ny anaran'ny an-dry zareo indray. Fa Elia miteny hoe Abrahama satria ilay izy tany amin'ny bokin'ny Jiosy no nahitana anazy voalohany, dia ny Jiosy nanonona hoe Abrahama. Dia izany hoe ilay Andriamanitr'i Abrahama izany dia tena i Abrahama mihitsy. Izay no anaran'izay. Ary satria moa samy miaraka milaza fa samy niteraka an'i Ismaël sy iza moa? Sy Moïse ireo na i Moshe, ary iza moa? Isaka. Samy miaraka niteraka ireo dia mitovy ihany izany ilay izy ny dikan'izay ny sary io satria i Abrahama dia niteraka an'i Isaka sy Ismaël tokoa. Dia izay no tokontsika hoe miverina tsika any amin'ilay anarana original. Anarana original dia ilay notenenin'i Moshe ary notenenin'i Abrahama dia ny Andriamanitr'i Abrahama sy Moshe izany iza? Eto jerevantsika amin'izay ary ny any amin'ny Sefer Torah. Inona ity hoe Sefer Torah? Ny bokin'ny Sefer Torah dia ny boky tranainy indrindra nosoratan'i Moshe. Izay no atao hoe Sefer Torah. Boky nosoratan'i Moshe io. Ary io boky nosoratan'i Moshe io, ao anatin'io ny tantaran'i Abrahama. Ary ataon'io ny tantaran'i Mose, ny niarahany tamin' Andriamanitra sy ny niarahany tamin' ireto Israelianina ireto. Ka raha vao mino an'i Mose ianao izany dia mino an'i Abrahama, dia tsy maintsy jerevantsika ny tantara original araka ny boky jiosy, ny Sefer Torah, satria io ny écriture tany amin'ny taona moins 1200, moins 1300 tany ho any, ohatran'izay koa ny Abrahama tany amin'ny taona moins 1800, 1700, manodidididina tany daholo, arakaraka ny daty moa. Tsy dia tsika tsy miady hevitra hoe firy ny exactitude ny daty, fa ny jerevantsika hoe iza ny trandray indrindra. Fa akamatra any zay dia mety efa tsy hay intsony tena original hoe tamin'ny taona firy marina ity, fa ny jerevantsika dia hoe iza ny tena le livre le plus ancien, any iza ny tena tranainy indrindra, fa any no ahitantsika ny fahamarinana. Dia mazava zany fa arak'izay nomeko antsika teo dia mi-se référer amizay tsika zany amin'ny bokyny jiosy, ny Sefer Torah ny jiosy. Alaintsika hoe jery kely ny eto hoe Sefer Torah raha misy ato. Zany hoe manome antsika anona foana zany aho hoe zao ny fomba fijerin'ny fahamarinana, dia afaka midinihana koa ary afaka mijery. Ity ny Wikipedia ny Sefer Torah ity efa antsika ampidirina. Le Sefer Torah en hébreu, livre de Torah, ou plus exactement rouleau de Torah en pluriel, Sifrei Torah, est une copie manuscrite de la Torah ou Pentateuque, le livre le plus saint et révéré du judaïsme. Io zany izy dia milaza mihitsy hoe ny Sefer Torah dia ny bokin'ny jiosy ilay tena tany aloha tranainy indrindra zany. Izay no tiana tenenina amin'izay sary izay zany, araka ny voalaza ato zany. Dia ao anatin'ny ao zany moa ny teny nambaran'i Moshe, livre de Moshe ny atao hoe Pentateuque, Pentateuque, Pentateuque zany. Production d'un Sefer Torah eo ambany eo indray. Selon la loi juive, un Sefer Torah ou Sifre Torah est une copie du texte hébreu des cinq livres de Moïse, c'est le Pentateuque, na hoe Pentateuque zany. Zay. Ka eto zany an, ilay atao hoe Sefer Torah zany dia ilay boky dimy nosoratan'i Mosesy, izay ilay hoe Pentateuque zany. Mazava tsara angamba izay ho antsika rehetra. Izany hoe ny Sefer Torah zany misy ny original ny boky nosoratan'i Mosesy. Ilay tany amin'ny taona moins 1200 na moins 1300 tany alohan'ny l'an zéro. Io zany no tranainy indrindra. Mazava ho azy zany fa raha hijery ny anaran'i Andriamanitra Abrahama zany tsika dia hijery ny anarany araka an'io bokin'ny Sefer Torah ny Jiosy io. Ary tsika manana ato, Elia manana, andao jerevantsika daholo ary hoe nanonona an'io anarana io tokoa ve Abrahama, ny anaran'io Andriamanitra io? Dia iza ny anarana notononin'i Abrahama? Satria zareo no tranainy izany. Izany hoe izay taty aoriana izany mazava ho azy fa tsy azo considerena. Ny antony, raha mahita ny original ve ianao tsy aleo ve mankany amin'ny original? Automatique ange izany. Ka rehefa ho any amin'ny original tsika, ny anaran'ny Andriamanitra marina original, dia aleo izay notononin'i Abrahama sy Moshe no jerevantsika. Iza no tononin-dry zareo araka ny Sefer Torah ny Jiosy satria mazava be hoe ny livre ny Torah dia nosoratan'i Moshe io hitantsika io, le Pentateuque izany io livre de Moshe io. Livre de Moïse ny atao hoe Pentateuque izany io misy an'io entre parenthèse mangamanga io. Livre de Moïse na Pentateuque izany. Izany hoe ny Pentateuque izany soratra Moïse, izany hoe ny boky dimy, Genesisy, Eksodosy, Nomery, Levitikosy ary Deoteronomia. Izay moa izany livre soratan'i Mose izany fa ny misy ny tantaran'i Abrahama kosany misy ny tenin'i Abrahama teo amin'ny bokin'ny Genesisy. Dia ndao tsika ary hijery ny tenin'i Abrahama raha niantso an'io Andriamanitra io izy dia iza ilay nantsoiny araka ny bokin'ny Jiosy? Aty dia mahay an'izany daholo ny rehetra rehetra anie. Marihiko fa zany tsy misy fanaratsiana an'iza mihitsy zany e, tandremo fa zany Elia zany dia mpamonjy olona ary mpanavotra olona. Dia misintona ny olona hoe andao hitodika any amin'ilay tena Andriamanitra marina, mamonjy, manala ny fahotana ary tsy tia fahotana. Satria ny objectif an'io Andriamanitr'i Abrahama io dia manala olona amin'ny fahotana ary mametraka olona, rendre quelqu'un parfait. Izany hoe atao izay hahatonga olona anankiray ho parfait. Ary ity Andriamanitr'i Abrahama toriko aminao ity, izay anarana hoe Yahyahavah hojerevantsika, dia lasa parfait ny olona miaraka aminy. Ary ity olona miresaka aminareo ity no parfait voalohany eto ambonin'ny tany, Elia. Raha tsy izany ve izahay hiantso anareo hoe ndao hiaraka amin'io Andriamanitr'i Abrahama izay tena marina io fa izay miaraka aminy anie tena lasa parfait rehefa avy eo e! Dia ndao hiaraka aminazy izany. Izay ny anton'izao famonjena izao satria io Andriamanitra io dia parfait. Raha tsy izany ve izy miteny hoe za tsy hiaraka amin'ny mpanota? Tsy mila olona non parfait izy izany. Tsy mila olona tsy tanteraka izy izany. Fa ny ilainy dia olona tsy manota intsony. Ary izao Elia mampianatra anao ny fampianarana izao dia mitarika sy mitaona anao ho lasa ho tsy mpanota intsony satria efa be dia be ny tsy mpanota eto ambonin'ny tany izay miaraka amin'i Elia ary ianao anisan'ny ho antsoiny satria io Andriamanitra an'i Abrahama io lazaiko anao tsy tia mpanota izany io. Tsy tia mpanota io. Izay no nahatonga ny mpaminany Esaia miteny hoe tsy mihaino ny mpanota izany io Andriamanitra io. Ary tsy mihaino ny olona tsy tanteraka. Tsy ho resahantsika daholo moa izany fa aleo andeha tsikelikely aloha dia ho porofoko aminareo amin'izay olombela rehetrarehetra fa mpanota daholo nareo rehetrarehetra reo. Na misy miteny ary ihany hoe zay tsy mpanota dia mbola mpandainga koa ianao fa mpanota daholo nareo. Fa ny atao hoe tsy mpanota dia miantso an'io Andriamanitr'i Abrahama hoe Yah Yavah io. Ndao jerevantsika ary ny tenin'i Moshe mikasika ny i dadabe i Abrahama izany an. Vakintsika aloha amin'ny teny gasy. Lasa ilay teny gasy teo. Aleo aho hamerina kely hikaroka an'izy teo. Somary jery kely tsika. Genesisy zao a, 12 8 ataoko amin'ny teny gasy a, dia avy eo avadiko amin'ny teny hebreo. Genesisy 12 8 zao no vakintsika voalohany. Genesisy 12 8. Ary nifindra niala teo izy hankany amin'ny tendrombohitra atsinanan'i Betela, ka nanorina ny lainy teo anelanelan'i Betela tao andrefan'i Siay tao atsinanany. Dia nanorina ny alitara teo koa ho an'i Yavah izy, ka niantso ny anaran'i Yavah. Tsy izy io fa i Abrahama io resahana eto io an. Niantso ny anaran'i Yavah i Abrahama izany. Ray izay. Genesisy 13 4. Genesisy 13 4. Dia tao amin'ny tany izay nisy ilay alitara nataony tamin'ny voalohany izy, ary dia niantso ny anaran'i Yavah teo Abrahama. Izany hoe Abrahama izany dia niantso an'ilay Andriamanitra tamin'ny anarany hoe Yavah. Ndao tsika ary hijery an'io anarana io tokoa tsika amin'ny teny jiosy, satria ity izao ohatra ianao teny gasy ange io fa tsy teny hebreo e. Ndao vakintsika ary ny teny jiosy izany. Dia hovakintsika ny teny hebreo amin'ny bokin'ny Sefer Torah jiosy. Hamaky an'ity izany tsika izao. Vakintsika kely Genesisy teo an. Genesisy 13 4. 13 4 angamba izy teo. 13 4. Ity izao anakaiky fotsiny dia efa ampy antsika izany ity izao. Eto isika nahita an'ilay anarana hoe Yavah. Voilà. Eto izany ny teny hebreo ilay rangitra koa dia ito ilay Yavah izao ito. Io zao aleo alaiko sary dia hitanareo. Alaiko sary ilay izy. Kopiako sary kely an, dia avy teo dia transfereko aminareo amin'ny eto ihany fa tsy hoe mandeha lavitra akory fa eto ihany. Dia hitanareo amin'izay ilay izy. Ity izao an ilay inona moa? Ilay Yavah izao ity. Io. Aleo ataontsika menamena. Io. Ity izao ilay Yavah ity an, io izao ilay anaran'ny Andriamanitra an'i Abrahama io an, Yod, He, He Vava, He He. Io izany ilay anarana io. Zao ataontsika maitsomaitso eto ambany eto. Ohatrany tsy dia mazava tsara. Dia matsatsotsatso ilay soratra fa tsy maninona. Io izany an ilay anaran'i Andriamanitr'i Abrahama, dia ito ny famakiana anazy eto izao. Aleo alefantsika amin'izay ity an. Ampidirina. Ireo tafiditra izy dia vakintsika amin'izay an. Dia iny fiantsoana an'ity anarana hebreo ity, Yod ity voalohany ity an, i He ity faharoa ity an, dia Vav ity manarakaraka ity an, dia He. Dia ny fiantsoana an'io an, Yahvah. Izay ny fiantsoana an'izy io. Izay ny anaran'izy io izany rehefa vakiana. Ange somary hazavaiko amintsika kely amin'ny teny anankiray. Aleo tsika aloha hijery, tsara angamba aleo tsika tsy dia mijery ny tenin'i dadabe Moshe satria i Moshe no efa namaky an'io anarana io voalohany an, dia aleo alaintsika avy hatrany ny fomba namakiany anazy izany. Ka andeha hihazakazaka mankany amin'i Moshe tsika satria i Abrahama niantso an'io anarana io Yavah io an, dia aleo jerevantsika koa ny an'i Moshe izany, hiverenantsika kely ato io. Dia io ilay Yavah teneniko anareo izany ity. Saingy ato moa izany ilay traduction ilay anarana. Misy miady hevitra be amin'ity anarana ity hoe inona marina no tena famaky an'ity satria ilay Yavah eto izany an, averiko alaina sary kely indray mandeha dia ho jerevantsika ny fomba famaky anazy an, dia izay mamaky an'ilay nanonoka anazy nefa ny afaka amin'ny fahotana, izay ny zavatra misy izay. Dia ity Yavah ity an, ity Yod He Ve ity an, ito ny famakiana anazy ito. Izao. Io famakiana anazy. Dia ny famakiana an'io an, ho ampianariko antsika eo rehefa avy eo an, Yod, Ye a, D, A, H, D, V a, D, A, H. Dia ohatran'ny hoe ahoana ny fomba hanaovanao an'izany? Ka ity nge io vakiko io e. Fa hazavaiko aminareo ny fanoratana anazy. Izany hoe ny ny Jiosy mantsy mamaky teny avy any amin'ny droite mankany amin'ny gauche. Dia ny famakiana an'io an, Yavah. Izay. Ho ampianariko anareo mihitsy ilay avy eo aloha jerevantsika fotsiny moa ilay sary. Izany hoe ity izany rehefa tena vakiana amin'izay ny fomba famakintsika normal dia hoe Yavah. Dia hoy ianao hoe ny hitako ato kosa anie ohatran'ny hoe W dia ato amin'ity anelanelan ity tsy misy, ato izany io teneniko io, aiza ny ato, ary ahoana ity, fa ny tena mipetraka daholo ireo anankiroa ireo. Dia ahoana ireo teny ireo? Satria raha amin'io teny Yavah io dia tsy hita eo io zavatra io, dia hozy ko mantsy ianao hoe andao fa jerevantsika daholo ny dikany ary aloha, vao ampidirintsika indray mandeha izany iny an, dia tafiditra any iny aloha, dia ndao antsika ary hijery ny dikan'ireny. Ndao tsika aloha hiverina mankany amin'i Moshe indray. Dia izay tsika vao hiverina hitodika mankato amin'ity teny dadabe Abrahama ity. Ho any amin'i Moshe tsika aloha. Dia rehefa hitantsika ny tenin'i Moshe dia voavakintsika amin'izay io. Ahoana ny famakiana an'ilay anarana Yavah teo izany an? Ndao vakintsika indray ny bokin'i Moshe izany. Aiza no misy anazy indray an? Ary hatramin'ny bokin'ny Eksodosy. Ny dikan'ilay Genesisy aloha amin'ny teny hebreo dia Bereshit. Bereshit ny anaran'ny Genesisy amin'ny teny hebreo. Dia ndao tsika ary hijery amin'izay ilay Genesisy a, firy moa izy teo? Bokin'i Mose ao amin'ny Exode. Bokin'ny Exode moa dia Shemot amin'ny teny hebreo. Io izy io an. Shemot amin'ny teny hebreo. Dia ity Shemot ity izany amin'ny teny hebreo an, Exodus amin'ny teny hafa firenena, amin'ny anglais, Exode amin'ny teny frantsay. Dia vakintsika indray ny Exodosy 15 2 fa ato i Moshe no nanonona ny anaran'i Andriamanitra an'izany, Exodosy 15 2. Dia hitantsika le forme le iode sy et eo an, fa sady mampianatra anareo aho izany eto an, ny fomba famakiana le teny hebreo no mamantatra hoe iza marina ny tena anaran'ilay Andriamanitr'i Abrahama, ny fiantsoana an'ilay anarana dia alefako amin'izay tsikelikely, alefako en général aloha dia idirako tsikelikely amin'izay. Dia aza matahotra fa hainao amin'izay mamaky an'io rehefa avy eo. Ity ilay izy an, indray izany ilay teny. Azy Vzimrat Ya. Ity moa izany ny transliteration an'ilay izy, Azy Vzimrat Ya. Ka ity Ya ity izany an, no jerevantsika hoe iza no tondroin'ity Ya ity. Fa ity Ya ity izany ny anaran'ny Andriamanitr'i Abrahama, satria io nomeny voninahitra izany. Ity no niantsoany ity. Ity Ya ity an. Ty le nantsoin'i Abrahama zany ty, tandremeko antsika eto le le niantsoany zany an, ty le nantsoiny an, de inona ny famaky an'ity? Ty le forme hitantsika teo, za zao tsy dia trace kely izy an, fa aty tsika manomboka mamaky teny an, de mazava be aminareo amizay izy rehefa avy eo. Ty le anaran'le Andriamanitr'i Abrahama zany io, Yod sy De inona ny famakiny an'io? De ny famakiny an'io an, zao tsika aloha alefantsika any an, inona ny famaky an'io an, zao alefantsika any aloha satria ho averintsika ho tazomina io rehefa avy eo an, de averintsika indray mandeha. Inona ny famaky an'ity an? De mamaly an'izay indray an, ny famaky an'ity teny ity an, de itikatra, ity ny famaky anazy, ity ya ity, io. Donc kle alaiko sary indray aloha hoe, de averiko aminareo, alefako tsikelikely hoa. Dia amin'izay nareo maharaka tsara, ity ny famaky anazy an, ny famaky an'io an dia ity, io. Ary tsy ovaina izany ny dikan'izay an. Raha vao mahita an'ilay forme iode sesany tsika dia ya ny famaky anazy. Ya. Zay. Dia alefantsika any iny izany an, dia ho ampianariko anareo. Izao ny dikan'iny. Ataoko amin'ny tableau anakaiky satria efa ampianariko ihany nareo dia mampianatra andreo za. Nahita antsika an'ity forme ity dia zay vao mamaky an'ilay teny anglais rehefa avy eo an! Satria mamaky an'ilay teny anglais tsika rehefa avy eo hoe ity ny anarany. Ity zany an misy Yod, Ehe an, de Vav an, Ehe. Ohatrany hoe ahoana ny ahafantarako an'io anarana io? Ka hamaky an'izay tsika avy eo hoe tena anarana izy io. Dia nahita anefa antsika ity forme ity. Ity forme ity hitantsika teo ity forme ity. Ity hitantsika ity forme ity. Fa ity forme ity an dia vakiana hoe Ya. Izay no hitantsika teo izao. Vakiana hoe Ya ity forme ity izany. Ya. Ilay vao novakiantsika teo. Izay. Satria tsika nahita an'ity forme ity hoe Yod, Ehe, dia novakiana hoe Ya io. Noho izany izany, ny famakiana an'ity voalohany ity izany ny dikan'izay an, rehefa vakintsika ity voalohany ity hoe Yod sy He ity, dia ity izany vakiana hoe Ya. Izao. Ao an. Dia alaintsika sary indray anie aloha, ho azy izay nandray an-tsoratra, hoe Ya ny famaky an'io voalohany io satria hitantsika tamin'ilay forme tao amin'ny dadabe Moshe ilay namaky an'ity forme ity hoe ity forme ity an, dia Ya ny famakiana an'ity. Dia mazava izany averintsika fotsiny ilay izy an, mba tsy hisy erreur ilay teny an, Ya ny famaky an'io. Fa tsisy afaka mamaly an'izany ko sady hitantsika ange ilay hoe Ya teo an, dia novakian'i dadabe Moshe hoe Ya ilay izy. Dia tsy misy olona afaka mamaly an'izany koa hoe tsy marina izany fa hoe iarahantsika nahita teo ange ilay izy e, ary mbola hiverenantsika. Alaiko sary indray iny izany dikan'izay. Dia ampirimintsika any an, fa vita aloha izany iny anankiray iny. Dia Ya iny an, dia efa lany izy iny izay. Izao. Lasa iny izay. Ao indray ny famakiana an'ilay faharoa. Inona ilay faharoa kay? Ity indray ilay faharoa ity. Ity ny faharoa ity. Tandremeko aloha izy dia avy eo vao mamaky an'ilay anarana amin'izay an. Ity izao, aleo angamba aza dia vakintsika e. Yah is my strength, amin'ny teny anglisy io. Izany hoe Yah est ma force and song, ary hirahirako izany. And He is become my salvation, ary Izy dia lasa famonjena ahy. He is my El, izany Izy no Andriamanitro. And I will prepare him an habitation, dia ary hanamboatra fitoerana ho an'azy Aho. Izany hoe ity Yah ity izany no Andriamanitry ny Jiosy, Yah no anarany. Eto moa izao dia tena mazava be mihitsy izy eto hoe Yah, io ambony io, Yah na hoe Yod He Yah, dia io ny Andriamanitra ity ambany ity, dikan'ny El dia Andriamanitra izany. He is my El. Izany hoe amin'ny Jiosy izany ny Andriamanitra ny Jiosy dia antsoina amin'ny anarany hoe Yah, ilay Yod sy He. Mazava be izay. Izay tsy hisy iadiana hevitra intsony fa dia efa mazava ny teny dadabe Mose hoe Yah ny fiantsoana an'io. Dia inona indray ny fiantsoana an'ilay anankiroa farany teo izany? Ndao tsika hiverina indray ary any aloha. Hiverina indray tsika amin'ilay aiza moa? Ato ihany ka. Dia amin'ilay anankiroa farany indray tsika izany. Eto indray antsika efa nahita an'ilay forme hoe Yod sy saingy ato indray moa nataony hoe Yahweh. Nefa antsika teo vao nahita mihitsy ny hoe ato amin'ity transliteration ity an, dia tsy Yahweh mihitsy ny hoe navoan'ilay katolika romana hoe Yahveh hozy ny katolika romana. Satria ato amin'ny transliteration dia. Iavah ny fiantsoana anazy ato izany. Alaintsika sary indray ilay izy. Dia misy indray miteny hoe Yahwah io fa tsy Iavah izany. Dia ho vakintsika indray ilay izy hoe diso koa izany sary izany fa ny famakiana an'io an, averintsika indray mandeha ilay izy, oray. Hidika. Ny famakiana an'ity an, aleo averintsika alaina sary indray mandeha fa voakitika ilay izy teo. Dia izao araka ny nampianariko anareo azy izao. Ok, izao ataontsika e. Ity izao izy an. Ity izao ilay soratra izao. Dia ny fandikana an'io izany an, ity akaikiny eto ity ihany. Ity voalohany ity efa hitantsika fa Yah ity. Efa novakintsika teo Yah ny famaky an'io. Dia ahoana indray ary ny famakiana an'ity faharoa farany ity? Le ato zany ty ty faritra ty azy moa gauche vers la droite a, de ahoana ny fanoratana an'ity le vav vav sy vav lavalava ehe ahoana indray ny famakiana an'io? De ny famakiana an'io ozy ry zareo a de W A H. De eo ilay nahatonga ny olona miteny hoe wa. Fa tsy wa famaky an'io fa va amin'ny jiosy. Ny jiosy dia mamaky an'io hoe va. Ndao jerevantsika aloha izay teny izay hoe aiza manamarina fa amin'ny jiosy ny W dia V ny famakiana azy. Dia andao indray tsika hijery inona moa karazana encyclopédie anankiray amin'ny wikipedia no hijerevantsika anazy. Somary hijery taratra an'izay indray tsika izany. Andao tsika hijery kely taratra an'izay sary izay. Ia moa efa voadikako sa mbola? Ao. Ampidiriko ilay izy an, dia andao tsika hijery encyclopédie mitantara an'izay inona moa? Hoe vava no fiantsoana an'izy io an. Hum. Andao somary hijery kely fikarohana aloha amin'ny teny jiosy ilay izy an. Hoe ahoana ny famakiana an'io W io amin'ny Jiosy? Dia ny Jiosy tena nanao fanitsiana ny teniny fa ny famakiana ny inona moa? Ny W amin'ny Jiosy an, dia tena vav na hoe V, V ny famakiana anazy. Ho jerevantsika ato ilay izy an, fa hitako ilay izy izany, azonareo ampidirina amin'izay. Ity an dia Wikipedia, ny atao hoe Wikipedia moa izany dia ny mpikaroka maneran-tany, ny manam-pahaiza maneran-tany izay mpanao ny fikarohana momba ny amin'ny teny, amin'ny amin'ny chiffre, amin'ny lettre, hoe ahoana ny fomba famakiana ny W hoy izy zareo an, dia ny famakiana ny W hoy izy zareo an, ity tany amin'ny taona moins 200 tany an, ary zareo Soferim Jiosy no nanoratra an'ity, Sofer Jiosy. Ny atao hoe Sofer dia ilay mpanoratra ny Sefer Torah. Izay ny atao hoe Sofer amin-dry zareo. Dia ireto mpanoratra ireto no nanao fanambarana tany amin'ny taona moins 200, io hitantsika io, tany amin'ny taona moins 200 tany ho any, talohan'ny l'an zéro. Taloha, izay ny atao hoe BC io izany, talohan'ny l'an, ilay BC io izany l'an zéro mi-considère an'io an. Dia talohan'ny l'an zéro izany ny daty an, moins 200. Dia namoaka fanambarana ny Jiosy maneran-tany, tany amin'ny taona moins 200 tany fa ny famakiana ny lettre W amin-dry zareo dia tsy W hoe O fa V ny famakiana an'io any amin-dry zareo any. Ary tsy hisy afaka hiady amiko, izy ny tompon'ny teny, dia tsy ianao hafa firenena akory ny andeha hamaly an-dry zareo fa hadalana izany. Satria izy koa manana ny culture-ny ary manana ny civilisation-ny. Izay. Hitantsika eto izany ilay vava. Ity izao ny lettre vava teo, ilay niresahantsika teo hoe vava ny anaran'izy io, amin'ny teny hebreo an. Satria sady mampianatra ilay teny hebreo dia mahay mamaky teny hebreo tsika ka dia mahafantatra hoe marina ny tenin'i Elia, ambassadeur-n'i Yahoshuah, fa tena ve ny fiantsoana an'io. Io izany ilay vava, lettre hebreo izy io. Ato ambony tsika mahita hoe vakintsika Israel description of that follow as but on the pronunciation of modern standard Israel Hebrew. Izany hoe ity izany ny fanitsiana ny ny teny hebreo izay nodisoin'ny olona dia nahitsin-dry zareo. Izany hoe filazana, description izany filazana ny fitenenana mikasika ny prononciation araka ny fanitsiana moderna, standard, ny teny hebreo. Zay prononciation zany izy ity, io mazava be tsy ohatra hoe prononciation io. Raha tsy mety teny anglisy ianao dia efa nazavaiko tany hoe ny fanononana ny teny hebreo araka ny fanononan'ny hebreo anazy, standard mihitsy moa ny filazany azy, Israel hebreo io, lettre hebreo zany izy ity, Israeli hebreo. Zany hoe teny hebreo zany izy ity dia nanao fanambarana ny hebreo zany fa tsisy afaka hiady aminazy fa izy nge manana ny teniny hoa e, ohatra ianao zao malagasy manana fomba fiteninao ianao ka rehefa zareo aza idiranao ny fiteniny. Mahafantatra ny tokony ataony amin'ny teniny izy. Ka rehefa izy namoaka ety ny famakinay an'io dia tsy idiranao lalina izay. Fanahy izay. Ary izay olona nanaraka an'izany fitsipi-pitenenana zareo izany ka nandeha mahitsy tahaka an'i Eliasa dia miteny hoe izao ny famaky an'io dia tsy manota intsony izay miaraka amin'io Andriamanitr'i Abrahama io. Izay mantsy ny objectif. Lasa olona tanteraka, tsy mety manao ratsy intsony satria mahafantatra an'ilay anarana marina. Rehefa hainao ilay anarana marina dia tena tsy manota intsony ianao aorianan'izay. Dia eo ilay lettre vav. Vav dia io ilay soratra vav hitantsika io an. Dia io ilay hitantsika fiteneza hoe vav. Dia fomba fanoratana an'io, fanononana an'io izy V as in vogue. Izany hoe V ny famaky an'izy io izany. Ato mantsy ny prononciation ato ambony ato. Hitanao ty hoe prononciation, prononciation approximate Western European equivalent, izany hoe mitovy amin'ilay fitenin'ny Eoropeana. Ka ny Eoropeana rehefa mety hoe vogue dia vogue ny fiantsoany anazy, c'est un lettre V. Donc, noho izany, ny fiantson'ny lettre vavy amin'ny teny hebreo araka ny nanonan'i Abrahama sy Moshe anazy dia V ny fiantsoany an'ilay W iny fa tsy WO ohatran'ny nataon'ny sasany fa tena V direct mihitsiny an! Ray izay. Jery encyclopédie anakaiky indray tsika aloha. Wikipedia anankiray satria hitantsika isa fa Wikipedia io an, io ambony io, Hebrew alphabet wikipedia.org io ambony io zao hitantsika tsara. Wikipedia.org zany. Zay. Hebrew alphabet. Dia mazava tsara aminao izany fa resaka alphabet ity an, araka ny alphabet hebreu. Dia jery indray tsika wikipedia anankiray indray, araka an'izay sary izay an, hojerevantsika indray ato ambony ato mbola misy wikipedia anankiray an. Izy ity koa izany an, tany amin'ny taona, inona moa? Mbola tany amin'ny moins 200 ihany koa ity. Ary izy ity hozy izy dia navoakan-jareo an, tao anatin'ny système photo kananeana, fenisiana, arameana ary hebreo. Izany hoe ity fanononana ny teny hebreo ity izany dia aventsika tsara eto, alphabet hebreo indray ity an, araka ny wikipedia foana ery ambony hoe wikipedia point org eo amban'ilay hoe Andriamanitr'i Abrahama eo, wikipedia point org. Any hitantsika eo izany hoe teny jiosy izany izy ity. Dia l'alphabet hebreo izany est un alphabet consonant, izany hoe abjad. Dia ato ambany ato amin'izay tsika izany hijery amin'izay hoe tany amin'ny taona moins 200 talohan'ny l'an zéro indray no nisian'izy io. Dia hojerevantsika indray ny fanononana azy tamin'izany fotoana izany. Dia ahoana ny fanononana ny lettre V? Dia andao jerevantsika ato indray ilay izy. Ny fanononana ny lettre V hozy ry zareo. Dia ity, ity indray ilay vavy ity. Io ilay vava, vava, O, O, W, A, W. Dia ahoana ny fanoratana anazy, ny fanononana anazy? Io, V mivaravara be io ny fanononana azy, V. Dia ndao hoe jerevantsika ato ambony ato hoe pronos, phonème. Ny phonème izany dia ny son an'ilay izy mihitsy atao hoe phonème. Hoe rehefa miantso an'io nom io ianao dia ohatran'ny ahoana ny nom an'io dia hoe V. Tena V mihitsy, V. Fa tsy hoe O fa V, va. Zay. Izay ilay hoe napetrany ato izany ny phonème an'izy io V mivaravara be io. Io. Matoky aho fa hitanao ndray ange e, io V io zany ny fiantsoana an'le vava e, io. V a, de io le vava io. Ny phonème an'izy io zany na ny rehefa tononina amin'ny vavasiny ireny izy a, de V ny fanoratana azy araka ny wikipedia. Zany hoe tsy misy olona mahazo mamaly intsony fa ny vava de tena V mihitsy ny fiantsoana anazy. Ndao ary hiverenantsika amin'izay ary ilay teny hebreo an, ilay efa nijerevantsika tany aloha teo izany. Hiverenantsika amin'izay ilay izy an, satria efa nalaintsika sary ilay izy an, dia mialoha ny hakantsika sary anazy an, dia aleo izany hanoratra aloha. Aleo soratako mihitsy ilay nampianariko anareo teo. Dia hofafako, hofafantsika aloha ity an, izao. Dia averintsika vaky soratana amin'izay ilay izy an. Dahoarany. Ity zao an, le voalohany, Yod de He. De ny famaky an'ity ozy ny Jiosy an, le voalohany ity zany an, ity ataoko eto ambany eto zany, ny famaky an'ity an, de ity zany I, de ny famaky an'ity an, AH. Zay ny famaky an'io. Ataoko tsotsotra mihitsy izy an. Donc zany rehefa atambatra le izy an, de tena ho soratantsika amin'ny normal de lasa mivadika hoe Yah. Soratantsika eto amin'izany hoe Yah zany ny famakiana an'io. Yah. Zay. Mazava zay an. Io zany ny dadabe Moshe no niantso an'io de tsy azonao lavina. Fa rehefa mahita an'io forme io ianao zany an, de Yah ny fiantson'i dadabe Moshe an'io. De eto indray tsika ary amin'le le W, aleo raintsika sary ity aloha, de alefantsika any iny. De efa afaka mijery an'iny nareo rehefa avy eo an, de alefantsika any iny zany, io le Yah fa tafiditra. Hamoaka sary indray tsika zany, lay WAH, fa averintsika soratana foana aloha izay efa teo an, mba ho famarinana amin'ny fampianarana anareo. Apetraka tsika indray Yod, de he a, de vav a, de he. Ahoana indray ny fanononana an'ity? Dia tsika teo nahita tsara fa ny nanononana an-dry zareo Hebreo an'io a, dia nataony hoe a W A H, W H, izay no voasoratra tao anatin'ny transliteration. Dia ny Hebreo nametraka mihitsy ny fanofanonana an'ity V ity a, vao hitantsika teo mihitsy, ataontsika maitsomaitso tsara mihitsy a, ity hozy izy ny famakiana an'ity dia V. Noho izany izany a, rehefa mamaky an'ity izany tsika dia lasa hoe V a, dia A, dia H. Izany hoe ny famaky an'ity izany dia Va. Ataontsika normal amin'izay satria tsika mamaky de gauche vers la droite normal dia Va izany ny dikan'izay. Va. Atambatsika amin'izay arany, satria ny famaky an'ity ozy ny hebreo va dia ampitsika an'ity amin'izay a, ampitsika an'ity amin'izay eo anoloanany a, ity nefa ny famakiana an'ity a, ozy zareo hebreo dia atao hoe ya, YAH, ya, dia rehefa atambatsika izany ny ya dia ny va dia io no mamoaka hoe iza amin'izay no avoakany, ataontsika mavomavo, ya. Dia voalohany izany ilay Iodc ary va VAH. Io ilay Yavah notononin'i Dadabe Mosea, Ya Yavah. Izay. Hitantsika izao ilay fanononana ny quatre lettres hébreu, les quatre lettres hébreu, izany hoe anarana hebreo izay mi-designer ny anaran'ny Andriamanitra ny Jiosy, Abrahama io, Andriamanitr'i Abrahama, satria Abrahama no nanonona an'io anarana hoe Yavah io. Dia ny fanononana an'ilay lettre hoe Yod, He, Vav, He hozy ny Hebreo a, dia Yavah ny fanononana an'io. Dia tsy misy hafa firenena mahazo manova an'izany satria zareo tompony no miteny an'izay a. Dadabe Abrahama niantso an'io a, Mose niantso an'io a, dia ny anaran'ilay Andriamanitra manala ny fahotana ny Jiosy, mahatonga ilay olona tanteraka ary tsy mahay manota intsony a, Yavah no anarany. Ianao izany rehefa te ho afaka amin'ny fahotana tsy hanota intsony ary tsy te ho very any amin'ny fahaverezana mandrakizay a, dia manatona an'io Andriamanitr'i Abrahama, Yahyaavah io, satria sady nantsoin'i Mose io an, nantsoin'i Abrahama amin'izay. Io no nantsoin'izy mianaka. Ndao tsika hiverina amin'ilay raisontsika sary indray ity an, raha misy maniry ny fampianarana moa dia efa raintsika an-tsoratra iny an, efa tsika any ihany iny izany. Hiverina amin'izay tsika izany amin'ilay tena soratra hebreo. Ndao ary. Exodosy chapitre 15 verset 3, Exodosy chapitre 15 verset 3. Dia izao indray moa izany ny fandehan'ilay teny eto izany. Ny famakiana an'ity teny hebreo ity izany, io izao ilay teny hebreo ity izao ilay terme hoe Yavah. Yavah dia jerevantsika inona inona ny vakin'io teny io. Yavah ish milchama Yavah shmo. Dia jerevantsika ny dikan'io ato. Ity moa izany efa fandikana teny diso nataon'ny katolika romana nataony hoe Yahweh ny anarany nefa zatra tsy mi-existe izay terme izay. Izay no nahatonga ny hoe efa nesorin zareo anatin'ny baiboly izany terme Yahweh izany satria tsy mi-existe ao izany. Dia izao no teneny ato hoe Yavah izy manome voix. Adihako amin'ny teny France malagasy dia hoe Yavah dia lehilahy ho amin'ny ady. Mpiady izy izany dikan'izany. Yavah is his name. Yavah ny anarany. Toa moa izany hoe dikanteny diso toy ny Yaveh toy satria tsy izy ireo an. Dikanteny katolika romana ireny dia tsy raisintsika fa satria nadika avy amin'ny teny katolika romana io mandika teny io. Fa ny original, ity ny original teny Yavah is Milchama Yavah Shmo. Ny original fa trans transcription io an. Fa transcription mbola tsy complet dia zay nahatonga anazy ni completer ke zao no tena fiantsoana an'io an, ary zao no tena anaran'io amin'ny jiosy. Dia ny dikan'ny Shmo anarana. Zay no mahatonga anazy hoe Yavah is his name, dikan'ny name zany anarana zany, zany hoe Yavah no anarana. Hitanareo zao ve na ny katolika romana koa ary nandiso an'io, samy nandiso, ny protestanta nanao hoe Jehovah, katolika romana nanao hoe Yaveh, dia samy lasa mpanota daholo izy rehetra rehetra. Dia tsy haiko izany le anareo na mba inona ny niantsoanareo any. Samia manontany tena daholo nareo any hoe iza le nantsoinareo ze miantso an'i Andriamanitr'i Abrahama. Samia mamadibadika ny boky nosoratanareo any nareo rehetra rehetra fa ny bokin'ny Jiosy dia milaza sady afa-pahotana sy tsy manota intsony ze miaraka amin'ilay anarana notenenin'i dadabe Abrahama sy dadabe Mose. Ny anarana notenenin'i dadabe Abrahama dia Yavah. Ary ny fiantsoana an'ilay Ray, anaran'ilay Ray amin'ny voalohany hoe Yod-She dia hoe Yah. Dia izay no mahatonga ny anaran'ny io Andriamanitr'i Abrahama io hoe Yah, Yavah. Ary izay niantso an'izany anarana izany dia lasa tanteraka daholo ary lasa tsy mahay manota intsony, ary izay no planin'io Andriamanitra io, ny tena izy, ho lasa tsy mpanota ny olona, ho lasa tanteraka ny olona, ho lasa olo-marina ilay olona, tena manana ny fiainana mandrakizay. Anjaranao izay maheno an'ary aloha izany izao mieritreritra. Mbola hanompo Andriamanitra tsy izy ve ianao? Mbola hanaraka Andriamanitra diso anarana ve ianao? Izay nahatonga nanome an'ilay daty teo. Izay nahatonga nanome an'ilay daty teo hoe jerevo amin'izay ilay ianareo iza no nantsoinareo any. Nanome daty aho izao ho an'ny ho an'ny Sefer Torah ny Jiosy momba an'i Abrahama, momba an'i Moshe. Dia nanome daty koa aho, dia samy mandray lesona amin'izay satria samy nandiso daholo ange nareo olombelona rehetra e. Nanome daty koa ny ny bokin'ny silamo, eo tany amin'ny taona moins plus 600 iny vao navoakan-dry zareo. Dia iza izany no anarana ho raisintsika izany raha tena hivavaka marina ianao? Dia valiny raha tena hivavaka ianao, andana miverina ny original, dia ho afaka amin'ny fahotana ianao, tsy hanota intsony ianao, ho lasa parfait ianao ary hiaraka amin'io Andriamanitr'i Abrahama io ianao. Izay izany ny lesona antsika androany namantatra hoe iza ilay anaran'i Andriamanitr'i Abrahama tena marina. Fa ny ankoatra an'io dia tsy izy daholo, dia mazava ho azy ny anaran'ilay Andriamanitr'i Abrahama tena marina dia Yah, Yavah. Ary nantsoin'i Isaia io an, any amin'ny Isaia toko faha, ino moa izy iny, 24 4 angambany izy iny, Isaia 26 4 moa sa 24 4, tsy tadidiko tsara izy e. Isaia, hoe nantsoin'i Isaia mpaminany mihitsy izy io an. Zay jerevako raha ato le izy. Isia 26 4 le izy fa tsy 24 4. Isia 26 4 jerevantsika kely an. Bokin'i Isia toko faha-26 dia voateny ato mihitsy ny araka ny translittération sy ny phonème izany mazava ho azy miaraka moa ireo. Isia 26 4 ao amin'ny bokin'ny Sefer Torah ny Jiosy. Sefer Torah ny Jiosy ity vakintsika ity a. Io izy io. Io izany ilay rangotra koa ny Jiosy io a. Io ilay soratra Jiosy io. Fa tsika tsy handany andro satria efa misy dikanteny eto akaiky eto dia aleontsika mandika an'ilay dikanteny. Abitcho va Iavah Adeyad Ki Bya Iavah io izy io fa mitambatra tsara io Bya Iavah tena mazava be mihitsiny io tena ny anaran'i Dada Iavah zany dia hoe Ya Iavah ary tena miaraka tsara izy io io raha tsika mahita be mivandravandra eo nge raisiko soratra e hoe tena ny fiantsonana azy dia tena atao hoe Ya Iavah mihitsiny izy raha tsika nahita teo an ndao nge jerevantsika tsara le soratra e io io an tsika hoe Ya zao ty an dia ny tohiny an ty Ya Yavah dia ito le soratra ito alay eh gasy kely fa diso tsika aleo le eto alefa amizay ty an any iny tafiditra any iny an. Dia ity ilay soratra izao ity an, io. Hitanareo io? Io. Io izao ilay Ya aty ambony ity. Ity ambony ity izao ilay Ya an, io ampovoany io izy io. Dia midina ato ambany, satria droite vers la, de droite vers la gauche an, dia ity ilay toy ity Yavah aty ambany ity. Io. Io izany ilay Ya Yavah fa tena milahatra tsara mihitsy, ndao alaiko sary an, dia omena anareo dia hitanareo tsara fa sao dia hoe tsy hitanay nge izany e! Dia ndao omentsika hoe tena fiantsoana anazy mihitsy ny hoe Ya Yavah io. Izay. Ity an, ity izao ilay Ya ity. Io ilay Ya, dia ity ny tohiny rehefa avy eo, io ny tohiny. Ya Yavah. Izay. Dia hitanareo tsara fa tena anarana fiantsoana azy mihitsy ilay hoe Ya Yavah. Ka izay ny anaran'ilay Andriamanitr'i Abrahama, Ya Yavah no anarany. Dia matoky aho izany fa voaraintsika amin'izay ilay hoe ny anaran'ny Andriamanitr'i Abrahama izay notononin'i Dadabe Mosè, ary nomen'i Elia teto amin'izay ny fanazavana ilay anarana jiosy izay tena mahatonga olona parfait ary non pecheur, no sinner, izany hoe tsy manota intsony, dia izany anarana izany no antsoina hoe Yah Yavah, Andriamanitr'i Abrahama. Noho izany, rehefa tsy niantso an'izay ianao dia diso io Andriamanitrinao io. Niantso Andriamanitra tsy izy ianao ary voafitaka ny tena izy dia i fitiavana moa ny Elia miantso antsika sady misintona antsika hihaino hoe jerevo io Andriamanitr'i Abrahama io fa io ilay tena mpamonjy io. Dia hojerevantsika amin'izay hoe rehefa niantso an'io ary dadabe Abrahama sy dadabe Moshe tany amin'ny taona moins 1000 tany ho any mahery tany, tsisy talohany. Ny bokin'ny silamo zao taty aoriana plus 600 taty, taoriana elabe zany, tena taoriana elabe, fa ny bokin'ny jiosy sefer torah kosa anie tany amin'ny taona moins 1500 moins 1800 tany ho any, zay zany no tranainy indrindra, ka raha izay no tranainy indrindra, lazaiko anao zany hoe tsy azo toherina zany le teny, dikan'izay fa ny marina zany dia ny tenin'i dadabe Abrahama sy dadabe Moshe. Ary niantso an'io Andriamanitra io izy mianaka tamin'ny anarana hoe Yavah. Vao nojerevantsika teo izao izay. Nahitantsika teo. Zao ange hanampy kely an'izay teny izay aho e. Faranako anazy zany an. Amin'izay mba afa-po tsara mihitsy nareo an. Aleo aloha hijery kely amin'ny dikanteny gasy aloha dia izay vao havantsika rikatra amin'ny teny manaraka ilay izy an. Fa somary hikaroka kely aho. Ato amin'ny aiza moa izany? Genesis 21 23. Ok tsika hijery an'izay Genesis 21 23 izay. Genesis 21 23. Na hoe Bereshit moa izany ny filaza azy ato amin'ny Genesis 21 23 mbola tohin'le teny teo ampiako izany le izy, Genesisy 21 23 dia hitantsika ato fa tena niantso ny anaran'i Andriamanitra mihitsy izy amin'ny anarana hoe Yavah. Mbola ianaka izany le izy teo. 21 33, 21 33 no jerevantsika fa tsy 23 fa 21 33 no jerevantsika kely e! Azafady indrindra ho an'izay manaraka fa 33 ilay izy fa tsy 23, 21 33 angamba ny izay, ie 33. Hiaty izy ity. Ity indray ilay rangotra koa ity dia io ny anaran'ilay Andriamanitra Abrahama izao io mipetraka eo io eo ampovoany io. Ilay Yod, He, Vav, He. Io ilay alphabet hebreu an, Yahvah izany ny anaran'izy io. Dia hitantsika tsara hoe ao amin'ny Genesis 21 33 dia mbola miteny mihitsy ilay hoe Bereshit, Vahita, Eshel Biver Shava, Vaikra Sham, Bshem, Yahvah Eloham, El Olam, azafady indrindra. Io ilay terme hoe Yahvah foana. Izany hoe i Abrahama izany dia tena niantso mihitsy ny anaranay hoe Yahvah. Io afaka antsika indray amin'ny teny anglisy dia adinoko aminareo. And Abraham planted a grove in Beersheba and called there on the name of Yahvah the Everlasting. Izany hoe niantso ny anaran'Andriamanitra izy rehefa nametraka zavatra tao amin'ilay toerana anankiray io izany. Ataontsika malakilaky ny dikanteny satria efa lasa lavitra ny teny izany. Izany hoe eo izany tsika dia mahita mihitsy ny hoe i Abrahama dia tena niantso ny toko sy andininy telo izao no omeko anareo teo an, tao amin'ny Genesisy 12 dia Genesisy 13 dia tena hoe Genesisy 21, 33 ny farany, hoe tena niantso an'io Andriamanitra io izy tamin'ny anarana hoe Yavah. Ka ny Andriamanitra, i Abrahama izany, izay tany amin'ny taona moins 1900 sy moins, sy Moshe tamin'ny taona moins 1200, moins 1300 tany ho any an, dia tsy iza ny anaran'ilay Andriamanitrany fa Yah, Yavah. Rehefa tsy izay izany dia tena diso ianao. Ary maneke anao ho diso satria maninona? Famonjena ity. Fitiavana anao vonjena ity. Ity tsy resaka inona fa hoe andao vonjena ny fanahinao. Rehefa te vonjena izany ny fanahinao dia mahaiza mihaino an'izay. Rehefa tsy te vonjena ny fanahinao ah dia aza rarihina dia vita. Fa ho an'izay olona mitady famonjena, mahaiza mihaino ny tenin'i Elia. Fa famonjena nataon'i Elia hanavotra anao. Hijery indray tsika amin'ny manaraka izany hoe dia inona no tohin'izay. Satria rehefa ohatra ianao izany ka manaraka an'izay tenin'i Andriamanitr'i Abrahama izay an, dia nankaiza io Abrahama io no niresaka rehefa avy eo? Io Andriamanitr'i Abrahama io. Niresaka nankaiza izy io ary aiza ny teny henoina farany? Iza no tokony hohenoina amin'ny farany izany? Ho resahantsika indray izay an, manomboka amin'ny fampianarana manaraka izay efa tsy ho henonareo an, mety ho rahampitso, mety ho ravakapitso. Fa ity moa izany dia efa handeha dia henointsika indray ny tohiny hoe nankaiza izay dadabe Andriamanitr'i dadabe Abrahama izay? Nankaiza izy? Iza no mitondra an'izay mbola fahamarinana izay? Aiza io Andriamanitra io izany? Miaraka amin'ny iza io Andriamanitr'i Abrahama io? Dia tsy moa fa niaraka tamin'i Mose. Dia ahoana izany ny tohiny raha amin'izao vaninandrontsika izao? Aiza no ahitana an'io Andriamanitr'i Abrahama io? Dia valiny, miaraka amin'i Elia izy amin'izao. Dia izay izao toriko aminareo izao an! Fa mandra-pahatonga aty amiko aty an, ho jerevantsika mihitsy ny fahamarinana. Ho alefantsika tsikelikely, fa tandroany tsika izao mahita tsara mihitsy hoe i Abrahama dia manana an'ilay Andriamanitra antsoina amin'ny anarana hoe Yah-Yavah. Ary ohatr'izay koa Mose. Yah-Yavah. Tao Mose moa no nahafantany hoe Yah-Yavah. Fa ato amin'i Abrahama mbola Yavah ny iantsoany anazy. Fa tao Mose vao nataony hoe Yah-Yavah. Ary ny mpaminany niantso hoe Yah-Yavah. Zay vao tena mazava tsara zany ny sary. Ka mirary soa antsika rehetra samy ho tahinao soa ary samy hiara-faly daholo hoe fantatsika rehetra maneran-tany aty famonjena maneran-tany zao alefan'i Elia zao a. Mamonjy ny rehetra rehetra na Israelianina ianao na na Arabo ianao na Anglisy ianao na Vietnamianina ianao na Sinoa ianao na Amerikana ianao na Afrikana ianao a, ho an'ny rehetra ny famonjena. Elia tonga hamonjy, Elia tonga hanavotra, Elia tonga hitondra ny famonjena ho an'izay maniry ny hovonjena ary tsy hanaiky intsony ho vonoin'ny devoly fa mba ho avotra amin'izay. Aza matahotra, tonga ny famonjena antsika. Tsy misy tokony hatahorana intsony fa velona izany Andriamanitra mahery ahy Yavah izany ary izany no maniraka an'i Elia ankehitriny, misolo tena azy mivantana Elia ankehitriny, tongava hianatona an'i Dada Yavah ho famonjena ho anao. Izay ny tenin'i Elia ary voninahitra ho an'i Dada Maria Yavah. Voninahitra ho an koa an'ilay mpaminany farany izay nirahany an! Ho resahantsika mihitsy ny momba an'io mpaminany farany io ary ny mpaminany farany izay nirahan'io Dada Malala Yavah io an, ny anarany dia Yahoshua. Ary ho jerevantsika mihitsy ny hoe iza io Yahoshua io. Ho tonga any mantsy tsika. Ahoana ny teny nambaran'io Dada Yavah io? Inona ny tenenin'io Andriamanitr'i Abrahama io? Ho jerevantsika. Dia satria ny tanjona ho afaka amin'ny fahotana ary ho tsy manota intsony. Ary ny olona hitanao mitory eto, Elia, ilay olona tsy manota intsony eto ambony tany, ary ilay olona tanteraka noho ny amin'ny fiarahany amin'i Dada Malaya Yavah, andao hiaraka amin'i Elia ianao. Voninahitra ho an'i Dada Malaya Yavah, ary hivavaka tsika. Misaotra betsaka Dada Malaya Yavah. Noho ny amin'ny teny izay nomenao. Fa ny teny nomenao tena fitiavana ary famonjena. Mampisaintsaina ny olona rehetra eto ambonin'ny tany hoe ho aiza ianao. Elia mangataka Dada Maria Valo. Aza avela vonoin'ny devoly intsony ny olona fa ampy izay. Be izay efa maty ireo natsipin'ireo any amin'ny helo any izay. Vonjeo ny olona Dada Maria Valo. Izany ny angatahan'i Elia aminy, hamonjy ny olona ary hanavotra ny olona, ary hihaino ny tenin'ilay mpaminany farany, izay mbola ho hazavaiko hatramin'ny antsipiriany mihitsy ny hatsaran'izany mpaminany farany izany. Yahoshua no anarany. Dada Maria Vao, manehoa ny voninahitrao sy ny herinao. Amin'ny anaran'i Yahoshuah. Haleloia. Amen. Dia mirary soa antsika rehetra samy ho tahin'i Yahoshuah ho amin'ny fitohizan'ny fampianarana amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.